Resaka fahasalamana indray kosa isika. Tangana olana tetsy amin'ny dispensaire ny ekara antanimena androany satria taratasy filazana fikatona ny titoeram-pitsaboana ho an'ireo sahirany ity no ny tsena azy ireo teo ambavady tsy nisy nafantatra izay antony ireo olona saika hitsabo ny aretina diabeta ny tao anatiny rahateo tsy mbola nilamina. Sorabaventy teo ambavady milaza ny fikatona ny dispensaire ekara antanimena nanomboka androany ka hatramin'ny fotoana tsy voafetra. No ny tsena ireo olona saika hitsabo tena sy saika hitsapa sy hitsabo ny aretina diabeta androany. Na dinezaka nandray marary aza ny dispensaire maraina nanomboka tamin'ny nora maraina ka hatramin'ny sivora sasany dia mpiambina masika tsy namela ny idirana tao anatiny sa tsy azo nyfandarina mihitsy no ny ambina vavady taoriany tamin'ny folora sasany maraina. Dia aiza ary zany zay ny andehanefa zay efa tamin'ny dimy taona zao nefa tsy niasana efa berasa tamin'ny zaona tsy manambola hitsaboana tena mihitsy zay nefa zay misy diabeta. Dia aiza ary zany zay ny andeha indray eto zay vaogagabotsa sady malahelo hoe tsisy indray ilay fitsaboana tsisy fampafantarina fa tonga dia io afisy napetany amin'ny vavady iny apetany eo tsy fantatra mihitsy. Za tonga fotsiny zay tamin'ny maraina dia nanitestena dia miverina raha riva mahandro any amin'ny ray tongeto zay dia zao zavatra mitrangy eto tsy mahazo miditra na dia hipetraka fotsiny eo amin'io malokalika io ary be diaibe nge ny olona tira matotony zao a miakatra be ny any nefa atao eo fotsiny izy. Zendana sy gaga tamin'ity fanapa-kevitry ministeran'ny fahasalamana tamin'ny alalan'ny didi tsy volana laharana telo amin'ny telopolo teboka efatra amin'ny roapolo sy eninjato bara efatra amin'ny folo sy roa arivo tsipika MSINPT ny dokotera mpitantana sy ireo mpiasa rehetra tao aminy ary tsy mbola malala zay antony natonga ny percure any karantany mena no nangataka ny nanafoanina nyity dispensaire ity. Mopera teoteo aloha zany a taorianan'ireo mopera niaraka nanangana nyity zavatra ity taminay ireo tsy nisy nangataka ny fanafoanana nyity fa io mopera le vao tonga teto aminay tamin'ny heritaona io a no nangataka an'le fanafoanana. Nareo zao angamba no andeha matatra ny antony mba fantarinareo inona ny antony satria zahay ho alazaiko zany tsara resaka be lelamamy be foana mifampisakambony mifanao bizou zany eto andavanandro eto san'andro. Noho izany nantonona ny percurera solomandeha mikalixta saingy mbola tanam-pivoriana izy androanytolakandro na zany azy dia nitofanazavana ny filoalefitry ny fiangonana katolika antamimena zay tsy nalala afa-tsy ny fanatanterahana fanapa-kevitry ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka atreto. Ny ao anatin'la décision raha nahitinareo a tsy haiko raha namaky tsara fa suivant ny demande ny ekara tanimena zay ny solon'ny curéana tamimena tena zay ny piretra rasolo mandemby kalixte marie joseph izy no nanao ny fangatahana ary de rehefa arak'izay nalefantany moa zany a de nivaly ny zavatra iny a de nitaterahana avy hatrany le izy. Zany hoe mopera rery zany mafantatra hoe inona ny antony nangatahana zay angamba ny tena zavatra marina. Tsy mbola misy vaholana treto izany na izana dia manantena vaholana hatrany dokotera mpitantiny ity dispensaire karatamena ity zay nanamafy fa tsy miankin-doha na amin'iza na amin'iza ny dispensaire. Resaka tety ivelany no ainoanay fa ny fampiasanyity dispensaire ty ny spiruline no antany goavana tonga ny percure nangataka ny fanafoanana izany. Tsy de lavitra izay fahasalamana izay kosa fa eny amin'ny fifamovozana no resantsika manaraka. Mba ho fisorohana ny lozan'ny fifamovoizana vokatry ny tsy fitandreman'ireo mpamily misotro toaka nefa mitondra fiarakodiatrany dia nampiarina ny fampiasana ny fitaovana etilotesta ny polisy pirenena no misahana izany. Fantatra mantsy zao fa ny efapolo isanjato n'ireo mpamily amin'ny alina dia efa nahalany alkaola mihoatra ny tokony ho izy avokoa. Nisy ny hetsika izay nataon'izy ireo tetsy Antanimena manerana ny Antananarivo moa zany fa tetsy Antanimena no nahitana azy ireo alina teo. Nampiatra ny alatsinainy hariva teo indray ny fitiliana ireo mpitondra fiara amin'ny alalan'ny etilotest fitaovana anisan'ny raitra hitiliana ny tany alkola ao amin'ny olona iray izay hitarika ny fahafahany mitondra ny fiarany na tsia. Ireo polisy avy amin'ny sampana misahana ny loza mifamovoizana ao avao amin'ny komisaria foibetsary lalàna no mikarakara izany mba hisorohana izany loza mifamovoizana izany indrindra no nanatanterahina ny hetsika. Jerevantsika hoe raha misy ity raha couleur verte zany izy ity ka tonga eto amin'ity tsipika ity de positif zany le izy zany zay fa raha latsaky nle tsy tsipika ity zany le couleur verte de tsy le loko maintsy ohatra tsy sotro anao zany zay.
Iarantsika mihitsy raha misefa tsy niova mihitsy le lokon'le alkotesy fa le any tsy niova mihitsy izy fa mijanona foana amin'le izy le jaune jaune. Tsy nisotro ianao zany dikan'izay. Efa ianao a. Arabaina ianao tsy nisotro fa. Arabaina zany ianao. Tsy aizina fa tsy tokony hihoatra ny aotra faingo valo isan'arivo ny tahan'ny alkôla anaty vatana raha hitondra fiarakodia. Samy nanaiky sy nanao fitiliana avokoa ny ankabeazan'ireo mpamily nosavahina teny Antanimena io arivo io. Tsy nisy kosa ny hitrangana loza amin'ny famovoizana vokatry ny fisotroana alkôla raha nitatitra voaravy amin'ny sampanamisahana loza amin'ny famovoizana hatrany. Entanina ihany ny tsirairay mba hanaraka amin'ny fifehezana mikasika amin'ny fitondrana fiarakodia. Izay ny mikasika an'iny anisan'ny mbola olana betsaka eto Madagasikara indray kosa ny trano. Toetrany ny fizahan'ny fanjakana malagasy ampanana trano an'ireo vahoaka sahirana na izany aza dia efa niova ny fomba fiasa teo anivon'izay fitondram-panjakana izay ka tsy izara na koa hivarotra trano efa vita fa hiezaka hanajary tany mba hahafahan'ireo mpiraimbonantoka manorina trano ho an'ireo mpanjifany. Ao anatin'ny fanatrarana ny tanjona ho an'ny fanamorana sy fanamarona ny fahazoany tsirairay trano ary fomba sy mendrika dia niezaka niala tamin'ilay fomba ny fitondrana tezamita. Ny zaratrano mora, ny marimarina kokoa ny varotra trano an'ireo olona voafidy ny fitondrana ankehitriny ka niova fomba fiasa tamin'ny alalan'ny sampandraram-panjakana ny fanamboarana trano fonenana na ny analoga. Hiezaka najary sy ampanara-dalana tany indray ny fanjakana amin'ny alalan'ny analoga ka izary roa izany dia rehefa manana tany izy eo izany analoga ho ajariana sy ampanaran-dalàna mba hanamora ny fanorenana trano eo amboniny sy ireo izay tany avy noajariana sy nampanarahana analoga lalàna ho amin'ny fanamorana ny fanorenana trano kalitolotra zay mpiara-miasa. Raha manana tany any izy ny zany tsy tany tadiavina tsony raha manana izy fa efa nahazy azy fa izay kosa tsy maintsy a mijery an'le tany satria misy fepetra zany amin'ny tany ahoana iviabilize ny sao de tany a any an-tanimbary any izy a ho lafo be aminay ny anao le aménagement rehetrarehetra dia eo tsy maintsy misy fepetra ihany le izy raha manana izy fa raha tsy manana ny ireny zahay mihitsy zany mitady an'le tany manao prospection zay a manao sécurisation an'le foncière zay a dia omenay atolotra an'le orinasa ohatra anaovany an'le trano an'ny mpiasa ny sisa zareo ihany manao an'le trano fa zay kosa nanolotra tany hoe io mpiasanareo tsy manana trano a io ary le tany a mba hitombony le trano zany ananan'olona trano. Tsy maintsy andalo fitsiriana avy amin'ny analogy ty farany mba hanamorana ny fanajariana sy fampanaran-dalàna azy io. Na eo azy zany dia misy fipetrapetraka ihany koa amin'ireo trano orona eo amboniny ireo tany ireo. Misy fipetra l'izy a satria misy moa ny le logement sociaux a misy ny logement économique a dia fanaizana jany misy foana fampiresana fa izay ny mahatonga anay hoe mba ny analogy a no mikarakara le tany a dia mba misy fepetra ifanarahana kosa hoe mba ohatra zao a ny trano atao a mba ahafahana mahazo trano maromaro zany satria ny azona ny ampisy trano be dia be zany ny tena tanosika. Drafo tany manodidina 5 no efa eo an-dalam-panajariana amin'izao ka ny 3 no efa vonona satria efa ara-dalàna. Na izany aza dia tsy mbola namoaka izay tena ho fandaram-potoanany sy fandaranasa amin'ny velively ny talejinany analoga izay vao nandray ny asany hatramin'izao malaza teo. Ivadika kely any amin'ny faritra Atsinanana indray kosa isika nanolotra fanampiana maromaro tany amin'iny faritra iny ny avy ao amin'ny BNGRC. Voalohany ho an'izany dia ho an'ireo traboina tamin'ny rivo-doza farany tamin'ny fiatombohan'ity taona 2020 ity tao Toamasina. Ny faharoa ihany koa dia tany amin'ny faritra distrika ny Fenerivesy tany maromarina kokoa ary ho an'ireo traboina izay tratry ny aitrandro tamin'iny herinandro iny kosa no nahazo izay fanampiana izay atatitra avy amin'ny Benjaralibera. Vokatry ny fandalovan'ny rivo-dozana siklona teto Toamasina tamin'iny volondohan'ny taona iny sy ireo vohina vokatry ny aitrano nitranga tato ato teto amin'ny distrikan'ny Toamasina voalohany dia tonga teto Toamasina ny iraka manokana avy amin'ny fitondram-panjakana dia ny avy ao amin'ny Bureau National ny BNGRC izany izay eo ambany fiahiny ny ministeran'ny atitany sy ny fanapariaham-pahefana. Nanolotra vary 350 kitapo izay milanja 3 taonina sy 100 kilao izy ireo ho entina indrindra anampiana ireo traboina tamin'ireo vona nitranga ireo.
Nandray reto fanapina avy amin'ny BNGRC reto moa ny lefitry distrika ny Tomasina voalohany sy ny PDS ny fiadidiana ny tananan'ny Tomasina izay tsara ny manamarika fa ireto fanapina ireto dia tafiditra indrindra ao anatin'ilay fanapina $8,000 nomeny no governemanta indiana izay teto Tomasina moa no namaranana izay fanomezana avy amin'izy ireo izay fa noho izay vohina noho ny haitrano izay ihany izay nitranga ny talata fa 8 ny volana novambra teo tao amin'ny kommunina Pasimbe Manatsatrana distrika ny Fenerive Est dia tonga teto an-toerana ihany koa ny BNGRC nitondra fanampiana ho an'ireo trabona misy araky amin'ny 70 tamin'ireo trano manodidina ny 100 tafo niarana izany haitrano izany teto voalaza moa fa ankizy mpianatra nahandro tsaramaso noho ny andohan'ny afo adininy teo izany ka dia niparitaka tamin'ny trano manodidina ny afo vary 5.8 kitapo voamaina 5.3 kitapo miampy vilany sotro lovia so ary kojakoja ho an'ny mpianatra lay miisa 5 no natolotra tamin'izany nandray ireto fanampiana ireto moa ny ben'ny tanàna na Pasimbe Manatsatrana sy ny lehiben'ny distrika ny Fenerive Est izay nanome toromarika ho an'ny vahoaka mba samy hitandrina satria nirongatra tokoa tatoato ny haitrano teto amin'ny distrika ny Fenerive Est io zavatra io dia tena anisan'ny morongatra be mihitsy ato amin'ity distrika Fenerive Est ity ka dia eto izany ny tena koa dia manome toromarika antsika tompoko a mba samy hitandrina antsika amin'io afo io ny afo a dia tena sarotra ny fahatsika mifehy zany afo izany fa ny fitandremana ihany a no zava-dehibe ka noho izany a raha mamorona trano antsika zany a dia tsy tokony atao fanakaikikaika fa manoloana indrindra ny amaroany ny trangana haitrano izay niseho lany tatoato isy ny paikady apetraky ny BNGRC mikasika manokana ny haitrano araka ny nambaran'ny kolonel Ramanatsoa Gabriel avy ao amin'ny BNGRC araka ny maloza zay a dia tafiditra ao anatin'ny asa sy andraikitry ny BNGRC ny fijerena ny olona tratran'ny haitrano ohatran'izao mariana kely fotsiny a izy io a fa lasa niseho tranga niseho matetitetika zay raha antsika mahita ny haitrano tany amin'ny faritra rehetrarehetra tany dia rehefa nahita an'izay zany ny BNGRC a dia tsy maintsy miatrika an'izay a dia efa manana eritreritra sahady ny mpitantana ao amin'ny BNGRC fa ho atsofoka isy paikady ho atao atoato mikasika ny haitrano manokana ho an'ny ivelany kosa isika izao a any Missouri any Ferguson moa izany raha ny marimarina kokoa satria dia misy ny vaovao ara-pitsarana mikasika ilay raharaha Michael Brown nivoaka tokoa ny didim-pitsarana mahakasika an'izay ary dia navotra ilay polisy ny tifitra noho ny tsy fampin'ny mpirofo raha ny filazan'ny fitsarana tsy nankasitraka izany ireo vahoaka sasantsasany any Etazonia ary dia nisy ny fifandonana teo amin'ireo mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandro ny filaminana 3 taorian'ny fiakarana fampanoavana dia nanapa-kevitra ny tsianenjika intsony an'ilay ofisier antsoina hoe Darren Wilson ny tifitra tovolahy mainty hoditra dia i Michael Brown ny fitsarana ao Missouri tsy fisian'ny profo nentina ny ampangana azy no antony izao didim-pitsarana izao anjaton'ireo olona tonga nanatrika ny fivoahany ity didim-pitsarana ity ireto farany izay tsy nankasitraka velively izany ka nitarika korontana teo amin'ny toerana nitifirana ny Michael Brown raha tsy ahivina dia nahatratra 9 diambala taorian'ny fitifirana nataon'ilay ofisier izay fotsy hoditra tamin'ny Michael Brown tovolava 8 taona monja raha ny fanazavan'ny polisy dia fikasana saika androba ny basin'ilay ofisier Darren Wilson no nahatonga ity farany hitifitra ny Michael Brown maro ireo nandray izao raharaha izao fanavaka vaham-bolokoditra vao maika nampiombo ny atezeran'ireo fianakaviana sy ireo tsy nankasitraka ny famonoana ny Michael ny fahafahana madiodio nomena ny ofisier Darren Wilson any Espagne indray kosa dia pretra 4 no notanana amponja izy ireo dia vororoy fa nanararoatra zaza tsy ampitaona tao Espagne mitaky ny analana azy ireo ny fitondram-panjakana espagnola tovolahy 24 taona no nampandray avetrany nisy olo tena fiangonana katolika tao Espagne tamin'izany no nanona ny anaran'ireo pretra efada izay nambarany fa nanao fanararotana tamin'ny alalan'ny fihetsika mamoafady tamina ankizy 7 hatramin'ny 8 taona nandritra ny fandalovan'ity tovolahy ity tao amin'ny paroasy iray ao Grenade
Nanao fanambarana avy hatrany ny ministeran'ny Atanto Espagne ary nilaza fa mpiara-miasa ny fanjakana sy ny fiangonana amin'ny fanafoanana ny pedofilia ka takiny ny fanalana ireo pirehetra ireo amin'ny asa mampirehetra azy sy tsy ho eo anivon'ny fiarahamonina espagnola intsony. Hatramin'ny nandimbiasany ny Papa Benoît faha-15 dia nanasongadina hatrany ny Papa François fa tsy misy velivelo ny fandeferana ho an'ireo manana fitsiriritana ny zaza tsy ampy taona. Ity zava-tranga ity anefa dia mety hanimby indray ny sarin'ny Eglizy Katolika eo maso ny firenena maneran-tany. Izay ny mikasika an'iny ary dia izay ihany koa ny actu natolotra ho antsika tamin'n'ity androany ity. Afaka fotoana fo isika toy ny mazatra mbola hita ny vaovao avy any ivelany ao anatin'ny Insolite. Misy ihany koa ny tranga nety ny Jerry Edouard ny miteny telefona miaraka amin'ny Francis Turbo ao aorian'ireto dokam-barotra fo ireto.